Fandray izay miaraka aminao ato anatin'ity fandaharana vaovao momba ny toetry ny andro ity. Amin'ny ankapobeny dia ahazo oram-baratra ny any amin'iny avaratr'i Madagasikara iny sy ny afovoany andrefana. Manorana malefaka kosa ny morontsirak'i Madagasikara iny ary ny faritry ny afovoantany moa dia mandrahona na mandrahona vitsy. Any amin'ny alakamisy any kosa dia hanorana saika manerana ny Nosy afa-tsy ny aty amin'ny Tendrony atsimon'i Madagasikara aty fa hisinda mianavaratra izany orana izany ary ho maina tsikelikely izany ny aty amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara iray manontolo. Toy izao kosa ary ny mety ho toetry ny alina ho vinavinaina ho an'ny rahampitso voalohan'ny volana janoary 2019. Ny maraina dia hanorana malefaka ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny raha toa ka ho malomaloka ny androny any amin'iny faritr'i Boeny sy Melaky iny fa hisinda miandalana eo ihany izany ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray ary dia hanorana ny andro ny aty Antalaha sy Analanjirofo mihitatra hatrany Toamasina any izany fa haka endrika tandrifin-drahona izy ny any amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy Vakinankaratra. Mety ho arahin-kotroka kosa izy any aty amin'ny faritr'i Diana, toraka izany ihany koa ny faritr'i Sofia sy ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoantany iray manontolo. Hifandimbindimby eo kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Somary nahitana fiakarany kely ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany eo amin'ny 17 degré celsius eo kosa aloha ny ambany indrindra izany raha ho an'ny rahampitso. Ny morontsiraka kosa dia eo amin'ny 25 eo amin'ny 21 ka hatramin'ny 25 degré celsius. Ny maripana mafana indrindra kosa indray ary dia hitantsika any amin'ny manodidina ny Antsohihy any, 35 degré celsius. Dia araka ny efa voalazantsika teo fa hisy fiakarana izany ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany, eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius. Toy izao manaraka izao kosa ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika e. Ho avy ny orana ny any Paris sy Johannesburg fa hibaliaka be be masoandro ny any Milan sy Bangkok ary hifandimby amin'ny rahona izany Ny any Nairobi, dia hibaliaka be ny masoandro. Ny any Seychelles, toraka izany ihany koa ny any La Réunion. Hanao orana tandrifin-drahona kosa ny any Maurice, fa ho arahin-kotroka izany ny any Comores. Dia izay izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika e! Ankasitrahanay feno anao tsy nisaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Mirary fety sambatra ho antsika rehetra ary samy ho tratry ny rahampitso. Veloma tompoko!